miaraka mivavaka isika rehetra. Misaotra anao zay Andriamanitra rainay, ny lalan'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy anay, no nanomezanao anay koa ity maraina vaovao ity, mba hiantsoanao anay eo amin'ny altaran'ny famindramponao ahafahanay mitondra eo anatrehanao zay rehetra mitambesatra amin'ny sainay sy ny fonay, ary ianao dia namela ny heloko ny fahotanay, ary nanome anay koa ny teninao mba ho fiainanay amin'ity herinandro vaovao ity. Mbola mangataka aminao zay fanahy masina tsara indrindra, mba hanazavanao aminay ny hevitry ireny teny ireny, anananay finoana miasa amin'ny fitiavana. Ny anaranao Jesosy mangatana izany. Amen. Ny filazantsara manampy ireo tenin'Andriamanitra efa nivakiana tamintsika tamin'ity maraina ity dia izay voasoratra ao amin'ny Jaona. Jaona toko faharaika ambin'ny folo. Andeha ny fahasivy ambin'ny folo hatramin'ny sivy amby roapolo dia hitsangana isika andeha nyteny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary maro tamin'ny Jiosy no efa tonga teo amin'ny Marta sy Maria hitsapa alahelo azy noho ny amin'ny anadahany. Ary Marta raha nandeha fa tamin'i Jesosy dia nandeha nitsena azy, fa Maria kosa nitoetra tao an-trano. Ary hoy Marta tamin'i Jesosy, tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahako, nefa fantatro fa na dia ankehitriny izao azy na inona na inona no angatahanao amin'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra anao. Hoy Jesosy taminy, hitsangana ny anadahanao. Fa hoy Marta taminy, fantatro ihany fa hitsangana izy amin'ny fitsanganany maty amin'ny andro farany. Hoy Jesosy taminy, izaho ny fananganana ny maty sy fiainana, izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray, ary zay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Mino izany va ianao? Hoy Marta taminy, eny tompoko, mino aho, fa ianao no Kristy zanak'Andriamanitra ndray ho tonga amin'izao tontolo izao. Ary efa nilaza izany izy dia lasa nandeha ka niantso mangingina ny Maria raha vaviny, nanao hoe, tonga ny mpampianatra ka miantso anao. Ary avy nandre izany Maria dia nitsangana faingana izy ka nankeo aminy. Ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Fiangonana malala amin'ny rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Aniriavana dia Alahady faena ambin'ny folo manaraka ny Trinite. Arak'izany dia ao anatin'ny fizarana fahatelo amin'ny fotoan'ny Trinite isika, izay banjinany indrindra ny fotokevitra hoe ny finoana sy ny fiainana kristianina miseho amin'ny asam-pitiavana sy amin'ny fanompoana. Ho anao zay efa nahazo ny boky Toriteny etaeta aloariana dia ao amin'ny pejy fa enina amby roapolo, ao amin'ny pejy fa enina amby roapolo sy fito amby roapolo no ahitana ny fanazavana momba izany. Ny perikopa anjarantsika tamin'ny Alahady lasa teo dia niompana indrindra tamin'ny hoe finoana miasa amin'ny fitiavana. Tamin'izany no niresahana azy miravavy Marta sy Maria. Marta dia olon'ny fitiavana manompo, Maria kosa dia olon'ny finoana mahatoky, isan'ireo mpianatra roa amby fitopolo ny rahan'i Jesosy aloha azy Maria. Voaresaka tamin'izany fa amin'ny fiainan'ny mpanaraka an'i Jesosy
miaina izany fanarahana izany andavanandro dia tsy maintsy mifameno ny finoana sy ny fitiavana dia finoana manam-pitiavana sy fitiavana manam-pinoana tsy Maria na Marta fotsiny no hameno ny fiangonana fa Maria Marta isaorana ny tompo fa manamarika ny faharoapolo taona ny sampana Maria Marta ao amin'ny FBL isika androany ary izany fotompisainany izany ny amin'ny fiarahana atao hoe finoana sy fitiavana no nanorenana izany sampana FBL izany tamin'ny zara-piandrasana misy anay teto anio isika dia asainy ten'Andriamanitra handinika lalina ny amin'ny hoe manahoana ny fiseho ny finoana sy ny fitiavana eo anatrehan'ny fahafatesana mety mora ihany miresaka finoana sy fitiavana raha mbola mandeha tsara ihany ny fiaina fa raha eo atrehan'ny fahafatesana manahoana ny fisehony zany finoana sy fitiavana zany ary mbola izy mirahavavy Maria sy Marta ihany ray nomeny perikopantsika hoenty mandinika izany fantaniny zany rehefa mamaky ireo filazantsara roa anjarantsika androany isika izay nyvakina teo amin'ny pilipitra kely Jaona toko faraika ambin'ny folo andiny fahasivy ambin'ny folo andiny faharoa amin'ny telopolo hatramin'ny fahadimy ambin'ny efapolo sy ny Jaona toko faraika ambin'ny folo andiny fahasivy ambin'ny folo hatramin'ny fahasivy ambin'ny roapolo dia mahatsikaritra fanovana mahery vaika nataon'i Jesosy tamin'ny Marta sy Maria Marta ilay fitiavana manompo dia nampianariny tompo hiorina amin'ny finoana rehefa nanontany azy ny tompo raha mino izy fa Jesosy ny fananganana ny maty sy fiainana dia namaly Marta hoe eny tompoko mino aho fa ianao no Kristy zanak'Andriamanitra ilay ho tonga amin'izao tontolo izao fa finoana tsy mbola voasedra na izany azy fa rehefa hakodia ny vato teo amin'ny fasan'ny Lazarosy dia ny salasala Marta ka nyteny hoe efa maimbo ny faty izao aza manao an'izao dia hoy ny tompo taminy tsy voalazako va fa raha hino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra nino i Marta ary dia nahita ny voninahitr'Andriamanitra izy nampaherezin'ny tompo toy izany koa ny finoany Maria mba ho finoana manam-pitiavana araka ny voalaza eo amin'ny Jaona toko fahafolo andiny fahavalo amin'ny telopolo hatramin'ny roa ambin'ny efapolo anjarantsika tamin'ny Alahady lasa dia Maria no mpandray vahiny ao an-trano fa Marta kosa no mpikarakara tokantrano eto koa dia Maria no ivantana ny mpamangy manjo ary dia ranomaso no ny fampaherezana izy rehetra toa tsy nanan-kery teo ny finoan'ny Maria nasehon'i Jesosy an'i Maria nefa fa tsy ranomaso ihany no vitan'ny fitiavana fa izao kosa ny fitiavana dia mahatsangana ny maty ny fitiavana no ananganana ny maty tsaroana eto ny tenin'ny apôstôly Paoly amin'ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny faharoa manao hoe na dia manana ny finoana rehetra aza ka mahafindra tenimbohitra kanefa tsy manana fitiavana dia tsinotsinona aho ny fitiavana no hahafindrana tenimbohitra Maria na dia tsy mbola nanana finoana na hahafindra tenimbohitra azy dia nampahitany tompo izany fitiavana manangana ny maty zany velona ny anadahana mampieritreritra antsika ny ambaran'ny filazantsara ny Jaona eto fa na ny fitiavan'ny Marta na ny finoan'ny Maria
Rehefa nanatrika ny fahafatesana dia samy nosetrainy ny famoizam-po avokoa. Izy miravavy rehefa niona tamin'i Jesosy dia samy niteny hoe tompoko, raha teto ianao dia tsy maty ny anadahako. Fanomezan-tsiny ve izany lazainy izy miravavy izany? Fanomezan-tsiny satria tsy tonga Jesosy rehefa nampilazany fa marary ny anadahany, araka ny voalaza amin'ny Jaona toko faraika ambin'ny folo andiny fahafito, satria Jesosy dia nijanona tany tamin'izay nisy azy fa tsy tonga avy hatrany. Fanomezan-tsiny ve sa famoizam-po? Fa tsy misy tsony azo atao fa efa voalevina efatr'andro izao Lazarosy. Sa fanantenana koatra ny azo antenaina ka ihantana fa mbola misy azo ny tompo atao amin'ity sakaiza tiany ity? Fanomezan-tsiny ve sa famoizam-po sa fanantenana? Raha ianao ny tamin'ny toeran'izy roa vavy, inona no mety ho tao aminao? Malaky mahazo antsika na dia kristiana efa nifanerasera ela tamin'i Jesosy aza ny alaim-panahy hamoy fo sy hanometsinan'Andriamanitra rehefa miatrika fahafatesan'ny havamalala. Hoy ny teny fandre rehefa tonga mampionina ny fianakaviana ny pastora: ena ny fahotana nataoko pastora no dia hiarany izao zahay, kapoka ve izao, efa nafoin'Andriamanitra ve zahay? Indraindray aza dia lasa lavitra ny fisainany mino ka te hamitany ny valiny izany fantaniny izany amin'ny mpimasy sy ny mpisikidy, ary dia tsy mivavaka intsony fa tezitra amin'Andriamanitra. Ny fankapahanahy mpahazo ny kristianina koa dia ny maka volontany ka rendrika ao anatiny atao hoe dinayo na fandavana ny fisian'ny fahafatesana. Ny egiptianina tany amin'ny fotoana fahagola dia nanao fasana goava reny piramidy reny sy nanao momi ho an'ny mpanjakany mba hilazana fa tsy maty izy, tsy akory fa velona ihany. Misy koa fandaniambe ataon'ny olona amin'ny firenena samihafa, ao anatin'izany ny eto amintsika, manao fasa, famadiana, haravana ary ankehitriny azy dia lefa hitsikafona any amin'ny habakabaka lalina any ny vatapaty manokana ho an'ny mpanankarena. Moa izany rehetra izany ve tsy fanarahana ny tenin'ilay menarana ela hoe tsy ho faty tsy akory ianareo fa hitovy amin'Andriamanitra? Ny finoana miasa amin'ny fitiavana riavana no mahafindra tendrombohitra. Ny fitiavana mpaherezy ny finoana no mahasitrana ny marary. Ny fitiavana miombona amin'ny Kristy no afahana miatrika ny onjany ny fahafatesana. Rehefa miresaka onja fahafatesana isika dia mampatsiaro ny fiainanay fonikely mitomba amoron-dranomasina, manjony eny amoron-dranomasina. Misy ny ankizy hitaraboan'ny onja vaventy ka fefika ao kofokofona vao tafatsany. Misy ankizy raha vao mahita ny onja manatona dia vaky mandosika, ary izany no ataony mandritra ny ano, tsy mahazo na inona na inona. Misy kosa izay mifidy tsara ny toerana hijoroany ka na dia tonga aza ny onja dia tsy mampaninina azy akory izany fa efa mafy orona izy. Nompahatsiarovana izay ny sary fahazaza dia mahafinaritra ny teny ao amin'ny Joba toko fahavalo amby telopolo andiny faraika amby folo izay ibaikon'Andriamanitra ny onjan-dranomasina hoe hatreto no azonao androsoana ka tsy hihoatra, ary eto no hampijanonana ny fisafoaka ny onjanao. Tsy fantatra izany ny andiny soratra masina izany tamin'ny fotoana,
katsinananda na miteny onjy izay hoe atreo ihany fa amin'izao kosa amin'ny fiainantsika andavanandro dia fantatra izany tenin'andriamanitra izany amin'ny finoana velominy fitiavana no andraisantsika koa izany teny izany ho teny jesosy amin'ny onjam-piainana izay mianjady amintsika isan'andro mety hisafoaka amintsika ireny onjam-piainana ireny ka hitenenan'i jesosy hoe hatreo ihany no azonao androsoana fa tsy hihoatra jesosy izay niteny tamin'ny tafio-drivotra hoe mangina mitsahara ary ny marika toko faefatra andiny fahasivy amin'ny telopolo dia hiteny aminao koa hoe aty amin'izao tontolo izao no ahitanao fahoriana matokia izaho efa naharesy izao tontolo izao izany fandresen'ny tompo izany ryhavana dia tsy toy ny nanangana ny any lazarosy na ny zanaka ilay mpitondra tena taminaina na ny zanaka vavy nijay tamin'ny maty fa ny nidirany tamin'ny fahafatesana ka nanesorany ny gidiny izany fahafatesana izany tamin'ny tsanganany tamin'ny maty noho izany fandreseny izany ny mampisy hery ny teniny paoly apôstôly hoe ry fahafatesanao aiza ny herinao ry fahafatesanao aiza ny fanondronanao omeny tompo izay rehetra miombona taminy tamin'ny batisa sy mivelona aminy amin'ny teniny sy ny fanasany izany fandresena izany ka izany no entintsika miatrika sy manatrika ny fahafatesana toetoetsaina stoika izay manao hoe entiny miakandre fambaravarana rehetra io toko na ny manao hoe tsy misy mampionina aza mionona tsy izany no anatrehana ny fahoriana fa finoana manam-pitiavana izay mamerina fanantenana ka maneho amin'ny olona rehetra na mitsangana ho mpamangy ianao na mipetraka ho vangina fa tsy ny fahafatesana no tompo ny teny farany fa ny tompo izay nandresy azy manaona ny fisehon'ny finoana sy ny fitiavana amin'ny fiainanao manetrika manatrika ny fahafatesana riavana aoka ny fihetsikao sy ny fiteninao na vangina ianao na mamangy hitondra mazava izay lazain'ny Joba hoe raha izaho dia fantatro fa velona ny mpanavitra ahy ka hitsangana ny amparany eo ambonina ny vovoka izy ary efa levona ny hoditro izao simba izao sady afaka amin'ny nofoko aho dia ahita an'andriamanitra eny izaho no ahita azy ary ny masoko no hijery efa tsy lokafa fa efa matympanoriana azy ny foko ato anatika amin'ny fanehoanao izany finoana entanyny fitiavana izany no hitany izay ahitany izay rehetra mifanolotra aminao ny voninahitr'andriamanitra ka hananany fanantenana velona na dia fahafatesana azy no atrehina amin'ny fanehoanao fitiavana miorina amin'ny finoana finoana ny fandresen'ny tompo no hanananao fisainana mazava ao anatin'ny fahoriana ka ahafehezanao ny fihetseham-po samihafa izay mazana mampihotsaka ny fiainan'ny olona nozoim-pahoriana endryhavana raha fantatra ao fa velona ny mpanavitra anao ka hanantona azy eto amin'ny altarany ianao amin'ity maraina ity ary tokianao mafy izy hoe na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia vatolampiny foko sy anjarako mandrakizay andriamanitra dia hampahery anao ny tompo ka afaka anao iteny amin'izay midona aminao rehetra hoe hatreo no azonao androsoana fa tsy hihoatra ary eto no hampijanonana ny fisafoaka ny onjanao dia mahereza sy mahatanjara voninahitra ny eo an'andriamanitra izy zanaka ny fanahymasina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay raiso ny fitahina fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahymasina ho aminareo rehetra ny amen.